Anio alahady 20 janoary fotoam-pivavahana iray sampinoana ho fitondram-pahasoavana sy fitahiana ho an'ity taona vaovao ity. Ny loha-hevitra aroso amintsika amin'izany dia ny hoe mino izany va ianao, izany dia hita ao amin'ny Jaona 1:10-20. Ny teny fiarabana dia mangataka ny solotenan'ny mpimamy azafady. Ianareo ray am-panahy, ianareo solotena maso eto France, Madagasikara. Ianareo borao mpanjinja isam-piangonana ary isika kristiana voromanolona. Ry kristiana avy tolonaingo malefaka miseran-drivotra aho ka mionjika aloha vao mitsaka. Mionjika manao ny azafady raha hiteny, hitsaka kosa nome voninahitsanareo izay hitenenana. Atolotra ihany koa ny fialatsiny foy. Ny voalohan-teny dia fisaoran'Andriamanitra satria no izy sy ny fahasoavany no nahatonga antsika rehetra eto. Manaraka izany dia faly izahay ataonko mama manjay atsika mianakavy ary koa miaraba antsika rehetra tonga manatsika izao fiombonam-bavaka izao. Araka ny tenin'ny soratra masina manao hoe mba io iray ihany anie izy rehetra. Arabaina ihany koa natsatsany taona 2025. Singanina manokana amin'izany ianareo ray aman-dreny am-panahy rehetra sy ireo solotena maso pirenena malagasy. Arabo natolotra anareo dia ataonay tahaka ny tsodrivotra anala ka tsy manavakavaka izay olo-mahalala. Ny lehibe mifampitositosy, ny kely mifandrosorotsy. Araba sarasara tompoko lahy, sarasara tsy amaka tompoko vavy. Lehibe tokoa ny finoantsika fa maneo izany anatin'ny fiombonantsika rehetra voretona. Eto am-pamarana dia ataoko tahaka ny vary endoharano ny firaritsoantsika. Raha rafa-panala tsy mba angola, tsingola, tsofon'ny rivotra tsy mba miraika, tarafin'ny andro tsy mba manazo, ho ambiny ilaina ary atsany amin'ny soa atao sy ny faniratana ny fanjakany. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Izao dia raha antsika miredina ny hira federana mifaliry Isakaizy ao amin'ny FFPM 746 ny andiny voalohany sy ny faharoa. Thank you.
Izao dia mangataka ny solotena vao amin'ny FLM isika no mivavaka fiderana fitsaorana sy fisaorana. Iarivavatsika tompoko midera sy mankalaza ny anarao izay Andriamanitra tsara indrindra fa lehibe tokoa ny fitiavanao ka nomenao ny taona vaovao. Ankehitriny dia tonga eto ny vahoakanao misaotra ary mankalaza. Mitsaokanao izahay amin'ny voninahitra ao lehibe indrindra. Atolotra ianao izany satria ianao no avo indrindra andrandrainay eo amin'ny fiainana sy rehetra ataonay. Misaotra indrindra tompo fa tsara ianao ary mpanao tsara. Na dia tsy mendrika izany izahay dia notoloranao taona vaovao. Dia midera sy mankalaza ny anaranao amin'izao tonotaona vaovao izao. Isaorana ianao ny mbola fanomezanao anay fotoana ahafahanay miandro sy midera ary mankalaza ny anaranao ary amin'ny fifaliana tokoa ny aonanay mianakavy eto dia engany mba ho ampitiavana no anaovana izany fa tsy ho amin'ny fomba fotsiny. Dia mankasitraka tompo azy rehetra ataonay eto dia ho voninahitra ny anaranao irery ihany dia apetraka eo aminao izay rehetra mahasoa ny fiangonana sy ny tanilazanay ary ty toerana monenanay ity. Anao midera ny ady ny voninahitra misaotra tompo. Amen. Rahantsika amin'ireny izao mira fiderana, feno fiderananao, izany hitantsika amin'ny afina page 305 ny andiny voalohany faharoa ary fahatelo.
mivavaka isika dia angataka fifonana ilay andriamanitra tompontsika. Eny misotranao tokoa zay tompo araka izany hery zany fa nomenao nampahafantarinao ilay fifankatiavana izay hanitokana ahafantaran'ny olona fampianatra ao zay. Ary amin'ny hery zany zay dia mahatsiaro menatra ihany satria tsy tena hita taratra eo amin'ny fiainanay amahazanakao zany fifankatiavana zany, na eo anivon'ny ankonana zany, na eo anivon'ny fiangonana, na ny firaisanay isan'ny fiangonana amin'ny fahasamihafana ny fanehoana izany firaisana izany. Ary indrindra eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny firenena zay levinay, tsy miafina aminao ny fifanaratsiana etseroa amin'ny alalan'ireo fitaovana isan-karazany hainao manjery sy ny tamba tsotra tserasera. Miazakazaka ho any amin'ny ady an-trano ny firenena eto, ary izany indrindra no mifonanay tanteraka aminao. Mifona aminao zay satria no tsindrinay mafy ny fitiavana dia adininay ny fahamarinana. Ary mifona aminao koa zay satria indraindray dia ny lalàna sy ny fitsipika no lalànay fantatry dia adininay ny famondrapo. Manoloana ny zava-miseho etsero raha natsonao jiro sy fanasina zay dia mazana izay fiangonana izay kristianina indray no manamaizina ny tontolo misy anay amin'ny fomba mahazatra fanaonay. Raha natsonao ho mpanangana izay dia izay indray no indraindray mampatahotra ary manakana ny olona tsy hitanao ilay tena fahazavana. Eny betsaka ny tanàna, betsaka ny vohitra mbola tsy misy fiangonana, fa eo amin'izay efa misy fiangonana no anangananay vaovao. Ary indraindray na izahay samy fiangonana aza dia manjono ao amin'ny valan'ny hafa. Ifonanay aminao zany tompo, ifonanay aminao satria mifanipaka tanteraka amin'ilay fifankatiavana izay nampianarinao anay ary novetesinay tamin'ny alalan'ny hira teo. Tsonga anameloka nefa ianao fa tonga anome fiadanana, tsy tonga hitsara fa anamarina anay nohon'ny an'i Kristy Jesosy. Satria teo amin'ny hazo fijaliana irery ihany no niona ny rariny sy ny famondrapo. Teo no nifanoroka ny fitiavana sy ny fahamarinana. Koa mitodika aminao zay Jesosy tompo. Ilay mampiombona anay, le namory anay eto amin'ity toerana ity, mamondrafo aminay, mamelany amokay ary avozy izay mba hiorina tsara ao anao. Ary ny fonay vaovao no aizanay indray mity mihafa tahaka ny tiavanao anay. Ary ny fona koa zay ho an'ny malagasy tsy vaky volona aizanaiza toerana misy azy ireo, ny amin'ny fitiavan-teny, ny amin'ny toetra ory hava-manana, na koa tsy havan'ny ory maro no mitsindoka eny amin'ny fanaripako nefa etsakilany manontany ny ory. Mifona ho an'izy ireny zay tompo, ary mifona koa ho an'ny mpitondra, na mpitondra fivavahana zany, na mpitondra firenena, mpiasam-bahoaka, dia angatahanay fifonana aminao satria tsy natao hitsara izay, fa natao hitrotro ambaraka. Mifona amin'ny ray aman-dreny rehetra izay nanao anjorom-bala ny fita izany, ny fibeazana sy ny fanabeazana reo taranakay, fa ny vola no ny maty masoana
zay anao zay atafita ny eritreretin'ny ray aman-dreny ninoninona lalana mitondra n'izany fahatafitana izany. Reto ny fiangonanao telo tota miaraka amin'ireo malagasy vory eto amin'ity vohitra ity, mitodika aminao ilay Jesosy tompo tsara. Haresy lahatra izay fa betiko ny otanay, nefa ianao rery ihany manotokana afaka manafaka anay amin'izany fatotry ny fanangenjana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Zao dia raha antsika miredina ny hira ry Jesosy tompo tsara ho, izany dia hitantsika amin'ny asina FFPM page 403. Koa dia manasa antsika ary andray ny famela-keloka. Amindra fo amintsika tokoa ny izy Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra. Ilay Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra be famindram-po sy miandra, Andriamanitra tsy mitana heloka, ilay mandrakizay ny antsara-pony, ilay lehibe lavitra mandrakariva noho ny fahotantsika, ny famindram-pony, ilay Andriamanitra izay mamindra fono anehoan'ny hery, ilay Andriamanitra izay mamela heloka antsika no hafaliana. Amela ny fahotantsika marobe ny izy, ny ditratsika, ny fifatopadiantsika, ampitsiry aminatitsika mandrakariva ny fanantenana izy fa tiany itsika, sarobidy aminy na dia eo aza ny fetra maha-olombelona atsika, ary ampitsiry aminatitsika ihany koa ny hafaliany ny fibebahana ny izy, ary hitondra antsika any amin'ny tena fiombonana marina sy any amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Avy nahazo ny vavaka famela-keloka isika kristianina, koa andeha araka hira afaka ao migadrako. Izany dia hitantsika amin'ny asina page 92
ka ho ataontsika ny andiny voalohany, fahadimy, fahaenina ary fahafito. Manafaka ny tsy fato ampiarahana rehetra, manafaka ny faly ampiarahana rehetra, ary mampitraka anay ninonino miatro ny fiainanay. Jesosy eo eo anay ny fanana masina, hanefy anay, hanamboatra anay. Indrindra amin'izao taona vaovao izao, mbola taona fihavaozana, taona fitombona, taona fivoarana eo aminao Jesosy. Hanakekezana ianao kokoa. Ary ankehitriny tompo raha teninao ny tomponao dia miasay ianao Jesosy. Miasay ianao tompo mba hiorona aminay ny teninao, mba hitomponay hiatsara isan'andro n'andro araka ny fitondran-tena masina. Dia misaotra tompo ny fitiavana. Amen. Alohan'ny andrenesantsika ireo vakiteny masina dia ndeha isika hiaraka hiantso ny fanahy masina amin'ny alalan'ny hira ary fanahitana zava ny andininy voalohany. Izany dia hitantsika ao amin'ny FFPM 190. Isika dia hiroso amin'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ka eo ampipetrahana antsika izany. Ny vakiteny voalohany dia nalaina tao amin'ny bokin'i Isaia 2:20, andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Aorianan'izany dia hoe raha antsika miredina ny hira ny teninao rehetra ao amin'ny FFPM 5:5. Iaraka mamaky sy teny soratra masintsika tompoko. Izany dia hitantsika ao amin'ny Isaia 2:20,
andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Isaia toko faharoa ambinipolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Rahantsika vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Tsy anginao noho ny fitiavako anao Tsiona, ary tsy tsamiteny aho noho ny fitiavako anao Jerosalema. Mandrapaposaky ny fanafahananao ho tahaka ny masoandro mamiratra, ary mandra-pibaliky ny famonjenanao ho tahaka ny fanilo ny rehetra. Ny firenen-kafa ahita ny fanafahan'ny Tompo anao, ary ny mpanjaka rehetra ahita ny voninahitrao. Anarana vaovao no iantsokanao, dia izay ho tonono ny vavan'ny Tompo. Eo an-tanan'ny Tompo Andriamanitra dia ho tonga satro-voninahitra mamirapiratra sy anjary diademan'ny mpanjaka ianao. Ianao tsy atao intsony hoe ilay tanàna nafoy, ary ny taninao tsy atao intsony hoe ilay tany lao, fa ianao dia antsoina hoe ilay sitraky ny Tompo, ary ny taninao atao hoe ilay vady ampiakarina, satria ho sitraky ny Tompo ianao, ary ny taninao hanana vady mpampakatra. Tahaka ny tovolahy mampakatra Virjiny ho vady, dia ampakatranao toy izany koa ilay mpanorona Jerosalema. Ary tahaka ny fifalian'ny mpampakatra amin'ny tovovavy ampakariny no ifalian'ilay Andriamanitra aminao. Teny masina faharoa indray izao dia nalaina tao boky Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo andiny fahaefatra ka hatramin'ny faha 11. Aorianan'izany dia tohizantsika ny hira-peo teninao rehetra ka ny andiny faharoa. Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo andiny fahaefatra ka hatramin'ny faha 11. Maro samihafa ny fanomezana, nefa iray ihany ny fanahy. Maro samihafa ny fanompoana, nefa ny Tompo iray ihany. Ary maro samihafa ny asa, nefa iray ihany Andriamanitra, izay manao ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Samy nomena ny fanomezana, maneho ny fanahy izy tsirairay avy, mba hahasoa ny be sy ny maro. Fa ny anankiray omeny fanahy teny fahendrena, ny anankiray teny fahalalana araka io fanahy io ihany, ny anankiray finoana araka io fanahy io ihany, ny anankiray fahazarana manasitrana mbola avy amin'ny fanahy io ihany koa, ny anankiray ny manao fahagagana, ny anankiray ny mamonana, ny anankiray ny mahafantatra ny fanahy samihafa, ny anankiray miteny fiteny samihafa, ary ny anankiray ny mandika teny. Fanahy iray ihany anefa ny manao izany rehetra izany, sy mizarazara azy amin'ny isan'olona araka ny sitrapony. Izany ary ny teny Tompo.
Ny vakiteny masina fahatelo dia ny vaovao mahafaly. Izany dia hitantsika ao Masindajoany 1:170 andiny 7:70 ka hatramin'ny 7:80. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary no tonga Jesosy dia hita ny fahefan'ny efarany izy. Ary Betania dia teo akaikin'i Jerosalema, tokony 5:10 stadio no elanelany. Ary maro tamin'ny Jiosy no efa tonga tamin'ny Marta sy Maria hitsapa lahelo azy noho ny amin'ny anadahana. Ary Marta raha nandriny fa tamin'ny Jesosy dia nandeha nitsena azy, fa Maria kosa nitoetra tao an-trano. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy, tompoko, raha teo ianao dia tsy maty ny anadahako. Nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao azy, na inona no angatahanao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy, hitsangana ny anadahanao. Fa hoy Marta taminy, fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganana maty amin'ny andro farany. Fa hoy Jesosy taminy, izao ny fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty azy dia ho velona indray. Ary izay rehetra mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Eny izy taminy, eny tompoko, mino aho. Fa ianao ny Kristy, zanak'Andriamanitra, ilay tonga ho amin'izao tontolo izao. Amen. Alohan'ny andraisantsika ny toriteny izay ho atolotry pasteur Mampiona Luther, dia raha antsika manao ny hira ny teninao Andriamanitra, ny andiny voalohany sy ny fahatelo izay hitantsika ao amin'ny asina page 357. Andriamanitra rainay hatramin'ny taloha indrindra ko mandrakizay tokoa ianao. Izay dia rainay omenay voninahitra amin'ity toerana masina ity. Tonga eto zahay reto Jesosy, tsy tanteraka, fa notahiringirina. Anefa nofidinao indrindra, nantsoinao. Ao ny hitondra ny teninao, ao ny hitarika, ao ny hamaky teny. Ao ny tonga koa handre zany. Ka mangataka anao Jesosy hanorotoro ny fonay vato. Hatonga ny teninao, handrakotra anay, hambabo ny fonay, hanova anay, hampibebaka anay, hampiorona anay tsara ao aminao. Satria ao aminao rery ihany Jesosy ny mahasoa anay. Tsy mora Jesosy ny tsy finoanay eo anatrehanao. Finoana osa no anay. Tahaka ny Marta eto izay nahitsinao satria tia azy ianao. Ka dia naorinao izy hitoetra marina, hanana finoana velona. Na dia nanontanianao azy izy, mino izany va ianao? Zavatra hafa ny navaly. Tanteraka ny zavatra rehetra Jesosy rehefa mino anao zahay. Aretina, sitra, mila asa, mahazo. Zany ny ao aminao. Ka dia tonga eto zahay,
ampinoana jesosy ny angatahnay rariny avy aminao mba nrotsahanao ny fitahianao amin'ny tsirairay avy amin'ny tanindrazanay amin'ny fiangonanay tsirairay avy ho voninahitsy ny anaranao rery ihany satria na dia maro azy zay araka ny teninao dia iray ihany ao aminao ka dia matoky zay fa elo lalana ny teninao ianao hanazava izany tanteraka ny fikasanao jesosy kristy mpamonjy tianay io meorariny ianao amin'ny anaran' jesosy kristy manan-kery avy nazareta no entina mangataka saotra raha io amen. Ny tenin'Andriamanitra zay efa voalahatra ho toriana amintsika dia araka ny filazantsarany Jaona teo Jaona toko faha 1 ny andininy faha 7 ka hatramin'ny andininy faha 7 Jaona toko faha 1 ny andininy faha 7 ka hatramin'ny andininy faha 7 nefa ataoko fa tsy mahadiso raha mbola averin'ny pastora ho vakiana hiano zany ka raha hitantsika zany dia toy izao hatrany ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Ary noho ny tonga Jesosy dia hitany fa efa nilevina hifarana izy. Ary Betania dia tao akaikin'ny Jerosalema tokony ho 5 stadio no elanelany. Ary maro tamin'ny Jiosy no efa tonga teo amin'ny Marta sy Maria hitsapa lahelo azy noho ny amin'ny anadahiny. Ary Marta raha nandrefa tamin'i Jesosy dia nandeha niantso azy, fa Maria kosa nitoetra tao an-trano. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy, Tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahiko. Nefa fantatro fa na dia ankehitriny zao aza na inona no angatahinao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy, hitsangana ny anadahinao. Fa hoy Marta taminy, fantatra ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy, izaho ny fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany vahianao. Hoy izy taminy, eny Tompoko, mino aho fa hianao no Kristy zanak'Andriamanitra lay ho tonga amin'izao tontolo izao. Ray maso ny manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ny foto-kevitra lehibe zay azontsika tsoahina ao anatin'izao teksta zay anjarantsika izao dia ny hoe ny fahatanterahan'ny zavatra rehetra ao amin'ny finoana. Ny fahatanterahan'ny zavatra rehetra ao amin'ny finoana. Izany hoe tanteraka ny zavatra rehetra rehefa velona ny finoana an' Jesosy Kristy isika. Maromaro ihany ireo mpandray anjara eto zay resahan'ny filazantsarany Jaona. Ao Jesosy, ao Jiosy, ao Marta, ao Maria, ao Lazarosy. Ary ao koa ilay olona nirahan'ilay inizy, nirahan'izy mirahavavy. Akaiky ny fon'i Jesosy izy telo mianadahy reto. Ka ao anatin'izany indrindra dia misy alohan'ny filazana mialoha ny tsy fahasalamana zay mitondra na nitarika nakany amin'ny fahafatesana. Reny Jesosy zany satria naniraka olona hampandrehan'i Jesosy i Maria sy Marta. Tsy avy hatrany anefany dia niala teo izy ka namonjy haingana ny Lazarosy zay tsy salama, fa mbola nitohizany hatrany zay nataony niaraka tamin'ny mpianany. Dia mety mieritreritra isika hoe ao anatin'izany hoe tsy nirarahin'i Jesosy ve? Na hoe no hamaivanin'i Jesosy ve zany zavatra nahazo azo telo mianadahy zany? Sanatria zany. Ary ao no hitodiana amintsika koa manoloana ny fanarahantsika an' Jesosy. Manoloana an'izany hoe maha-kristianina antsika zany. Rehefa misy mahamay antsika, ilaitsika miantso an' Jesosy sika. Dia eo no eo dia tokony haneo ny voninahitriny amintsika Andriamanitra hamalivavaka. Tsy zay. Zay no fisainantsika olombelona. Ka rehefa tsy mahazo valiny dia fanomezan-tsiny no atao. Tsy mihaino zao Andriamanitra zao, manadino ahy zao Andriamanitra zao. Sanatria ry havana. Tsy zaniny amin'Andriamanitra. Diso hevitra iray loha isika satria ny fotoan'Andriamanitra tsy fotoantsika. Aza adino zay. Dia hoy ny valitenin'i Jesosy rehefa nandreny tsy fahasalaman'i Jesosy izy, rehefa nandreny tsy fahasalaman'i Lazarosy azafady.
ao amin'ny andininy fahefatra tsy ho fahafatesana no anton'izao aretina izao fa ny ampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra amin'ny maha-Andriamanitra tonga nofo azy dia efa fantany ny zavatra rehetra fantany fa marary Lazarosy anefa mbola namita ny iraka tamin'ny toerana izay nisy azy niaraka ampianana izy aloha tonga amin'izay Jesosy Lazarosy kosa efa maty ary efa vita ny fandevenana nandeha amin'izay ny échange entre ny Marta sy Jesosy dia hoy izy eo amin'ny andininy faha 120 ka hatramin'ny andininy faha 420 ny vakitsika teo ary hoy Marta tamin'i Jesosy tompoko raha teto ianao dia tsy maty ny anadahako nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao aza na inona no angatahinao amin'Andriamanitra dia homen'Andriamanitra anao hitantsika amin'izany fa toa misy finoana sadasada tao amin'ny Marta enina ny valitenin'i Jesosy azy eo amin'ny andininy faha 420 manao hoe hoy Jesosy manomboka amin'ny andininy faha 320 azafady fa hoy Jesosy hitsangana ny anadahinao fa hoy Marta taminy fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany Jesosy efa milaza fa izaho ny fananganana fa i Marta inona ny mbola nataony fantatro ihany fa hitsangana izy amin'izay fotoana izay ary eo le finoana sadasada resantsika fantan'ny Marta tsara ny fampianarana ny amin'ny finoana ny fitsanganany tena amin'ny maty rahatra izay tsapany Jesosy ry havany ny hakely ny finoan'ny Marta ka dia noazany Jesosy hamaripotra na halalim-pakany zany tena finoana zany satria miorina amin'ny finoana tsy mitapoka ny zavatra rehetra miorina amin'ny finoana tsy mitapoka ny zavatra rehetra hoy Jesosy taminy izaho ny fananganana ny maty sy fiainana izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray mino izany va ianao hoy Jesosy inona ny valitenin'ny Marta eny tompoko mino aho fa ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra lay ho tonga amin'izao tontolo izao tsy io ry havana ny valitenina ny rasan'i Jesosy taminy fa mba ilaza izy raha itsika kosa ve anontaniana hoe mino ve ianao fa misy culte rapitsa dia hitentsika mino tokoa fa mety hisy culte rapitsa fa izao fa tsy tonga dia miteny kosa tsika mino aho misy ny culte rapitsa zany no nandrasan'Andriamanitra taminy izay Andriamanitra tonga nofo Jesosy Kristy tsy zany navaly eny tompoko mino aho izay no nandrasan'i Jesosy satria raha tsikarisika misy nuance ihany ilay valiteny eto ary ary amin'ny andininy manomboka amin'ny andininy fa 4:30 ka hatramin'ny andininy fa 100 tsika no mahatsikaritra azy vakitsika moa ny andininy fa 7:30 ka hatramin'ny andininy fa 100 amin'ny anaran'i Jesosy hoy Jesosy esorony vato hoy Marta anabavin'ny maty taminy tompoko maimbo izy zao fa efa efarana izao hoy Jesosy taminy tsy voalazako va fa raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra eo voatsapany Marta ny habeny zany hoe tena finoana tsy mitapoka zany zay no andrasan'i Jesosy amintsika ry havana hatanteraka ny fikasany hatanteraka ny hetaheta-pontsika fa tsapantsika kristianina ve zany sa rehefa mangataka zavatra examen rapitsy ny mpianatra hanao mémoire tsy niomana mihitsy ahoana ny anantenanao 20/20 na fanapahan-kevitry ny jury sy ny sisa hoe mba hahazo mari-pakasitrahana tsara ianao tsy nanomana fianarana dia miasanao Jesosy fa dia hanao examen na aty odo nga vitan'izany le izy tsy maintsy misy pavy amiko aloha sy aminao zany ny fanaranan'i Jesosy nefa ny antsika kristianina manino lasa rotinina ny fanaranan'i Jesosy hivavaka indray dia eo dia matory eo ampiseza eo mahafinaritra zany hira zany mandindy sy ny sisa tsy miorona tsy lalim-paka ny finoana maty ka io le lazaina hoe finoana osa zay nanantsika kristianina amin'izao fotoana zao mahafaty dia io nilazan'ny soratra masina raha ho avy ny zanak'olona ho izy moahita finoana izy zao izy ety ambonin'ny tany satria lasa rotinina ny fivavahantsika fa tsy lalim-paka ny finoana quelque part tsy tia hanome tsiny ny Marta ihany nge
satria raha mijerytsika amin'ny lazany an'izao hoy Marta nabaviny maty, tompoko maimbo izy zao fa efa hefarana zao. Ity teny hoe hefarana ity le 4 zao. Misy fampianarana ny amin'io ny am'rany amin'ny kolotsainan'ny jiosy no resana. Dia misy fiaverana hoe rehefa maty ny olona iray dia mandritra ny 3 andro izy dia mbola mivezivezy manodidina azy eo ihany ny fanahiny aloha. Ka rehefa dilan'ilay 3e jour zany hiditra amin'ny 4e jour dia tsy ao tsony ny fanahiny. Ka zay no isany nahatonga ny Marta hilazan'io eto. Nefa moa amin'ny mahandriamanitra tonga nofo an'i Jesosy sarobidy aminy ve zany? Tsy zany no zavatra sarobidy aminy, fa ny hahatonga ny olona velon'ny finoana hahatanteraka ny famonjena azy. Ka ao anatin'izany indrindra moa tsy izany foana no endriky ny finoantsika. Ny lojikatsika olombelona foana no mandeha aloha. Ka izao ny fomba an-tany moko. Marta amin'ny finoana isika kristianina riavana. Asa dino zay. Marta amin'ny finoana isika kristianina rehetra. Tsy izany. Ary zay ny mahasarobidy ny olona tarihin'ny fanahy masina. Satria izy no hamerina ny finoantsika ho lalipaka tsy mikapoka. Tsy nanelikilika ny Marta nefa ny Jesosy. Ary eo ny mahabe fo an'i Jesosy. Fa mbola niezaka namerina azy mba hanana ny finoana velona. Ka hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny satria ny finoana ny fototry ny zavatra rehetra ho isika. Zaho ny fananganana ny maty sy fiainana hoy Jesosy. Zay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray. Matoa isika mino azy dia misy attachement ao. Matoa isika mino azy dia misy fahatokiana azy ao fa ho vitany zany hanangana antsika izany. Fa ho vitany hanomezay maso antsika amin'ny tolombavakantsika isan'andro. Fa tsisy kosa olona hivavaka dia ity dia fa tsy antenaiko ity fa dia angatahako any fotsiny ity Jesosy fa dia zay poany alehany. Asa nareo aloha raha mivavaka nareo ka tsy manantena valiny hafa-po zany. Aza mivavaka satria Andriamanitra tsy azonao tantena izy. Andriamanitra masina, ny Andriamanitra inontsika. Isika olombelona dia mpandova ny ota. Mpandova ota isika olombelona. Zany hoe maty noho ny ota nefa kosa ampanantenain'i Jesosy. Fa raha mino azy dia ho velona indray. Ka ny fahavelomana eo amin'i Jesosy dia ilay fahavelomana mandrakizay izay mifototra amin'ny finoana azy irery ihany. Ny fahafatesan'ny nofo dia zavatra tsy maintsy hiandry antsika izany. Fa aza tao hampanahy fa ny zava-dehibe dia ny finoana an'i Jesosy sy ny fitokiany azy. Mba hisokafa ny pejy vaovao ho azy ho anao dia ny fiainana mandrakizay satria izy irery ihany no afaka hanome antsika n'izany fiainana mandrakizay izany. Hitantsika tsara eto ry havana fa nanatry tava amin'i Jesosy i Marta. Niala nenina tamin'ny mandrakariva Jesosy mba hampitoetra azy ho mahatoky amin'ny finoana. Velo ny finoana ihany koa izy ny farany. Tanteraka ny fitsanganan'i Lazarosy tamin'ny maty. Raha mamaky ny toy ny teksta rehetra isika. Zany dia toa mampatsiahy antsika ny voalaza ny filazantsarany Matio. Matio 9 mba ho vakitsika kely io azafady. Matio 9 ny 15 ka hatramin'ny 13 ihany. Matio 9 ny 15 ka hatramin'ny 13 ihany. Ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny tonga tao Kapernaum Jesosy dia nisy kapiteny anankiray nankao aminy ka nitaraina taminy nanao hoe tompoko, ny ankizilahiko marary ao an-trano, marary ny paralisisa ka mijaly loatra. Dia hoy Jesosy taminy, ho avy aho hasitrana azy. Fa namaly ilay kapiteny ka nanao hoe tompoko, tsy mendrika hidiranao ao ambanin'ny tafitranoko aho, fa mitenena ihany dia ho sitrana ny ankizilahiko. Fa izaho koa mba lehilahy manan-dehibe ihany ka manana miaramila zay fiheziko. Ary raha hoy izaho amin'ny anankiray mandehana dia mandeha izy, ary amin'ny anankiray koa avia dia avy izy, ary amin'ny andevilahiko ataovy izao dia manao izy. Ary no nahare izany Jesosy dia gaga ka niteny tamin'izay nanaraka azy hoe
lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany aho na dia tamin'ny Israely aza. Ary lazaiko aminareo fa maro ny avy any antsinanana sy ny any andrefana no ho tonga ka hipetraka hiara-mihinana amin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba any amin'ny fanjakany lanitra. Fa ny zanaky ny fanjakana dia ariana any amin'ny maizina any ivelany. Any no hisy ny fitomaniana sy ny fikotroanivy. Ary Jesosy niteny tamin'ilay kapiteny hoe mandehana tongava aminao araka ny finoanao. Dia sitrana tamin'izany ora zany ilay ankizilahy. Rehefa mino dia tsy maintsy mahazo rariny eo anatren'Andriamanitra. Tsy nanatry tava an Jesosy ilay marary ny paralysisa lisan'ilay kapiteny eto, fa ny finoan'ilay kapiteny nanohina ny fon'ny Jesosy. Io no mahatonga ny filazantsara koa milaza. Ahoana ho izy? Mino an Jesosy Tompo izy dia vonjena iza ianao sy ny ankonanao. Sarobidy zany. Ry havana, fanontaniana tsotra no nanontanian Jesosy any Marta eto. Mino izany va ianao? Valy teny mahakasika ny identité an Jesosy no navalin'ny Marta. Eny tompoko, mino aho fa ianao no Kristy zanak'Andriamanitra zay tonga amin'izao tontolo izao. Tsy izay ho isika teo ny nandrasan'i Jesosy, fa ny mba hitokiany ary hinoany an'ilay mpitondra vahaolana amin'izao zavatra tsarotra mahazo azy ireo izao. Endreny hatsaran'i Jesosy. Endreny hatsaran'i Jesosy ry havana, zay tsy imba lany andro manamavo antsika amin'ny fahalementsika, fa kosa miara-mitondra ny fahalementsika hatanteraka hatramin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hoy Paoly apôstôly amin'ny Romanina 10:7-10, koa ny finoana dia avy amin'ny toroteny, ary ny toroteny kosa dia avy amin'ny inona ho izy? Ny tenin'ny Kristy. Ao no hahavelona finoanantsika mba tsy hitapidrano na ho sadasada, fa tena ho lalimpaka ny finoantsika azy. Dia ny azahoantsika mandray ny soratra masina tahaka izao ataontsika izao. Ka isika mpitondra ny tenin'Andriamanitra koa anatin'izany, homany tsara ny tenin'Andriamanitra, satria hoy izay rangahy zay, ataovy matavy ho izy ny amin'ny lahady. Satria rehefa mipetrapetraka tsara ny tenin'Andriamanitra dia tsapany kristiana fa matavy zany, tonga any an-trano izy mbola afaka mba mitory amin'ny ankonany koa. Zay no mahasarobidy azy. Ka anjarantsika mpitondra ny tenin'Andriamanitra koa mba hametrapetraka an'izany, hatanteraka ny fikasan'Andriamanitra, havelony ny finoana ny kristiana rehetra. Ho feno, tsy ho hisy tsony ny plasy dia mba ny diakona amin'izay mba sahiry anao, aiza koa no misy plasy. Hanome voninahitra n'Andriamanitra satria velony ny finoana ny kristiana rehetra. Ry havana, i Jesosy Kristy izay vao tamin'ny asijariana ka efa nitsangana tamin'ny maty no manambara ny tenany ny amin'ny fahefana izay ananany. Izaho noho izy eto. Mampiseho an-kariary zany ry havana. Fa tsy misy tsy hain'i Jesosy. Izy no izy mahatanteraka an'izany ary izy rery. Ny ankoatran'izay tsy izy. Dia ahoana ho izy? Efa nomena ho izy ny fahefana rehetra iza any an-danitra sy ety an-tany. Eny eo amin'ny Matio 7:19-20. Tsy hain'ny olona izany, fa hain'iza ho izy? Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Arak'izany, inona ny zavatra mampangetahetanao? Angatao amin'ny finoana sy ny fanantenana, fa ho tonga aminao zay irin'ny fonao, raha fantatr'Andriamanitra fa mahasoanao zany. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina zay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Ray sy ny fitahiana, ngataka antsika hitsangana tao. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen.
izao isika kristiana dia araka namafy ny finoantsika koa eo am-pitsanganana no anovantsika ny fekepinoana misy any. Raha nibavaka ny elanelana mandritra izany mino izay ary tompo fa tsy misy tsy vitanao ny kimama manao ny voalohany ny FNM ary ny FPMA izay farana na mivavaka nampianariny tompo. Ry Andriamanitra rainay sy tomponay eo, Andriamanitra tsara indrindra ianao, ndreto izahay tafavoreto manankina aminao indray ity taona vaovao diavinay ity, koa mangataka amin'ny famondaponao izahay ho amin'ny ankohonana rehetra mitsanganavaka raha makivaky ity taona vaovao ity, mba andrao ny fanahinao masina izahay, hitaridalana sy amihitsy ny amin'izay rehetra asainay atao, ary ampitombo hatrany ny finoanay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no anandratana izany tombavaka izany. Soranao zay Andriamanitra ray zanaka fanainao masino, menao fotoana ahafahanay mivavaka eto, naorinao izahay angoninao tafavoreto. Sotranao zay Andriamanitra rainay no nanomezanao ny fanainao masino hitarika anay hiray aminao amin'izao fotoana izao, ary misaotra nanomezanao an'i Kristy zanakao ho lalana ahafahanay manatanteraka izany firaisana aminao izany. Ndreto izay banota tsy mendrika dia moka ny anao Kristy ny andrava ny fahotanay izay efitra mampisaraka tsy iraisanay aminao. Mivavaka izahay ho andro namanay izay ivelany anjolombalanao rehetra, mba ho angonao izy ireny tompo, mba iray hanana anjara aminao koa. Ary mivavaka izahay ho amin'izao firaisanay izao, mba tsy ho firaisana samy olombelona ihany fa ho firaisana aminao Kristy Jesosy, satria ianao no tena fototra voaloboka mahavelona. Ary mivavaka izahay mba hampaharetanao izany firaisanay aminao izany, ary raha vao izay efitra izay sakatsakana ny satana rehetra izay mitetika amin'ny mandrava izany Kristy eo,
ary aoka ny mba hovavolombelon'ny fitiavanao tokoa izao firaisanay aminao izao fa izany mamantarany olona fa mpianatra tokoa izahay mino vavakay jesosy io amin'ny anarana nametrana izany vavaka izany amen. Ametranay ampianatananao ny fandriam-pahalemana tompo miasa ao anatin'ny tsirairay avy ao anatin'ny fony tsirairay avy mba handraisanay ilay fiadanana avy aminao ilay fiadanana nomenao izay tsy azon'izao tontolo izao resina satria tsy hitany na fantany vavaka ho an'ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny ankohonana eo amin'ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka fifandraisan'ny mpivady ihany koa fifandraisan'ny mpiray-tam-po vavaka ho amin'ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny fiarahamonina misy anay Andriamanitro ianao laoka metraka izany eo anivon'ny fiangonana sy ny fifandraisan'ny fiangonana samihafa ihany koa vavaka izahay Andriamanitra ho an'ny fandriam-pahalemana eo anivon'ny firenena niavinay dia Madagasikara izany ianao laoka hiasa ao amin'ny fandriam-pahalemany mponina hiasa eo anivon'ny mpitondra izana ambaratongany ihany koa vavaka ho an'ny fandriam-pahalemana Andriamanitra ho an'ny tany izay mandray anay ho an'ny fifandraisan'ny olombelona tsirairay avy ho an'ny fandriam-pahalemana ihany koa Andriamanitra ho amin'ireo tany miady maro ny tany miady amin'izao fotoana Andriamanitra dia ianao ilay andrian'ny fiadanana ianao ilay Andriamanitra fitiavana laoka mafy ny fananao masina hiasa ao anatin'ny firenena sy ny mpitondra tsirairay avy vavaka ho an'ireo hiarany tsy fandriam-pahalemana ihany koa Andriamanitra ho an'ireo ankizy ho an'ireo fianakaviana izay miaina ao anaty tany miady ianao no aoka ny fiadanana ao anatin'ny tontolo izay ao anatin'ny ady maro isan-karazany dia ianao laoka hiasa Andriamanitra ny olombelona tsirairay avy hamafy ny fiadananao sy ny fitiavanao hanjaka amin'ny tsirairay avy ny fiangonana ny ankohonana ary ny firenena rehetra ho fiombonanay Andriamanitra dia iarahanay manona ilay vavaka tsara nampianarin'ny zanakao ny mpianatra fahiny manao hoe rainay izay ny an-danitra masina ny anaranao toy ny fanjakanao atao eny sitraponao etsy ampanopatanenatra meu nome é Sassanay anamranikay takoananisinanay azatundranay afaka mipetraka isika tompoko izao isika dia noso amin'ny filazana ny vaovao isam-piangonana ny FLM, ny FPMA, ny CMA dia andrinan'izay ny solitena amin'ny Massivo Consulat. Faly miarabantsika tsiray tompoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo nahatratra izao alady izao iray indrindra nahatratra ity taona 2020 sy 2020 ity miaraba sy misaotra ihany koa nireo ray aman-dreny nitarika ny fotoanandroana indrindra mitondra ny tomboteny ho antsika toy izay ary tompoko ny vaovao varay eto anivon'ny FLM Europe vaovao avy amin'ny synode araka ny fanasana efa nalefa tamintsika dia ny 520 sy 520 ny volana janoary avy izao no atanterahana ny krismasy ny toby izay atao any Bourru Saint-Bois sur Bois Zavatoboka ka ny fotoana dia manomboka ny sabotsy 520 ny volana janoary amin'ny 3 ora ka mifarana ny lahady ny 520 volana janoary
izay anaovana ny fotoam-pivavahana liturjika. Ny afatra dia ny itorantsika ambavaka izany fotoana izany. Ny teny faneva moa dia naraina tao amin'ny boky ny Lioka toko faharoa andininy fahafito izay mivarotao izao anaran'i Jesosy ary miteraka ny lahanatoan'izy. Amen. Ny vaovao manaraka dia avy amin'ny fitandremana. Ny sabotsy voalohany sy ny lahady faharoa volana febroary avy izao no ahaterahantsika ny isan'ireo volan'ny fiangonana FLNE ka eto Marseille no anaterahana izany. Ny sabotsy tolakandro dia eny Mazarika no ahaterahana ny fotoana ary ny lahady kosa dia faranana amin'ny fiaraha-mivavaka sy fiaraha-misakafo eny amin'ny fiangonana Marseille Saint-Clair. Vaovao manaraka dia avy amin'ny FLNE Marseille Saint-Clair. Fampatsehivana ny fotoam-pifazana izay atao isaky ny zoma fitora sasany hariva dia mitohy ary ny fotoam-pivavahana kosa ny alahady dia manomboka amin'ny sivy ora sasany aloha amin'ny sekoly lahady ary amin'ny folo ora sasany ny fotoam-pivavahana. Toerana tsy miova fa amin'ny Rocade Bouton 1314 Marseille. Ary farany amin'ny FLN Marseille Mazarika. Ny alakamisy fahatelo amby roapolo ny volana janoary izao tompoko amin'ny fito ora sasany dia mitohy ny fotoam-pifoazana ka toy izao ny tompon'anjara. Ny mitarika dia ramatoa Voirina Davidson, toriteny kosa dia ramatoa Voirina Ranaiveson. Ary ny fiangonana kosa dia ny tolakandro ny lahady ary alohavan'ny Saloma amin'ny 4 ora ary ny fotoam-pivavahana kosa amin'ny 10 ora ao amin'ny 8 boulevard Magnan 1309 Marseille ka anasana antsika tsirairay avy. Dia ho an'Andriamanitra iray ny voninahitra sotra tokoa. Dia mpifaliana ry havana malala no iaraban'ny fitandremana FMAX Marseille atsika nahatratra ny taom-baovao lahady 7 janoary 2024 izao. Fahasoavan'ny tompo malalaka atsika amin'ny fiainantsika isan'andro ary izy ny vimbina atsika sy ombantsika amin'ity taona ity. Izany teny izany ihany koa no iarabanay ianao izay manaraka izao fotoam-bavaka izao amin'ny alalan'ny tambazotra YouTube sy Zoom arabaina nahazo taom-baovao toko. Ny fandaharam-potoanantsika amin'ity volan'ity dia toy izao. Amin'ny asabotsy 20 ny volan'izao dia misy ny capsule tempo amin'ny roa ora. Zao ny teny narahany sampana zava-maneno amin'izany. Chers frères et sœurs en Christ, le Sampana Zavamaneno a le plaisir de vous inviter à sa capsule tempo qui se tiendra le 25 janvier à partir de 14h. Le thème de cette session sera « Jouer ensemble ». Cette rencontre est ouverte à tous ceux qui souhaitent découvrir, s'enrichir et partager des réflexions autour de ce thème. Pour plus d'informations, n'hésitez pas à vous rapprocher des membres du bureau. Nous vous attendons nombreux. Soyez bénis. Merci. Ny fanaovana ny amin'ny andro ihany amin'ny sabotsy dia ny fanadiovana ny trano fiangonana dia anjara ny SLK. Ny faha-enina amby roapolo ny volana kosa ny alahady dia ny fotoam-pivavahantsika dia arahany agape. Zany dia mila misoratra anarana isika misy lien izay ho alefa amintsika amin'ny WhatsApp dia afaka misoratra anarana amin'izany. Toy izao ny sakafo afaka safidianantsika hoentina amin'izany. Ny entrée misy anankiroa, macédoine de légumes na salade composée. Ny laoka kosa ravitoto sy henan-kisoa na henon'ritra. Ny fiangonana no miantoka ny dessert. Ny amin'ny volana février kosa, ny 1er sy ny 2 février dia misy ny zaika-be-partany ny fatsatsy izay atao ao amin'ny lycée Les Mondailles 8 rue du Stade 26 330 Châteauneuf de Galore. Zany dia entanitsika isoratra anarana amin'izany amin'ny andro io zany dia amidy ny fiangonana. Donc tsisy fotoam-bavaka eto
fa miaraka mizotra any Valence zany tsika mianakavy miaraka idera sy ankalaza ny tompo miaraka amin'ny fatsatsa rehetra. Ka amin'io dia toy izao ny inscription zany afaka manantona ny nivo na lanto na amin'ny birao. Ny tarifa dia toy izao: adulte 24 ans jusqu'à 64 ans 90 €, senior plus de 65 ans 70 €, ni jeune 13 à 24 ans 55 €, ni enfant de 4 à 12 ans 40 €, ni enfant entre 0 et 3 ans gratuit. Ary zay inana sakafo fotsiny dia 25 €. Misy afatra ny tenen'ny ny karakara dia tsy maintsy mitondra isika zay andeha hoany ny drap, ny couverture sy ny oreiller, dia ny serviette sy ny trousse de toilette tsika. Zay toko ny amin'ny zakabe partany. Fanokanana ny fiangonana. Ny fanokanana fiangonana dia ho tanterahantsika amin'ny 7 ny volana Jiona. Zany dia noentintsika amin'ny verset conducteur izay ao amin'ny tantara faharoa toko fafito andiny fahenambin'ny folo. Fa efa novidiko sy ny amasiniko ity trano ity mba hitoerany anarako mandrakizay, ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva. Amin'izany tokoa ry havana no hiantsona antsika amin'ny fifaninanana hira faneva. Dia toy izao ny taratasy izay noraisintsika mianakavy dia miantso antsika ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra eto amin'ny FPMA, ho an'ny zanak'Apiely zana FPMA X Marseille manerana ny tany, ampandalovana amin'ny birao amin'ny faritany Atsimo Atsinanana, ampandalovana amin'ny birao Foibe FPMA ry havana. Efa novidiko sy no amasiniko ity trano ity mba hitoerany anarako mandrakizay, ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva. Tantara faharoa andiny fafito andiny fahenambin'ny folo. Izany no andian-tsoratra masina no vidin'ny FPMA X Marseille hoentina ankalazana, iderana sy isaorana an'Andriamanitra amin'ny fotoana anokanana ny trano ny asabotsy 7 Jona 2024. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny alahady 12 Janoary 2024 ny fifaninanana hira faneva. Ny daty farany fanolorana ny sanganasy dia ny alarobia 12 Marsa, ary ny fifidianana dia ny alahady 19 Marsa 2024. Ny andinindiny rehetra mikasika ny fifaninanana dia azonareo vakina amin'ny fitsipika fifaninanana izay mipaingotra amin'ny email. Manao veloma finaritra nareo rehetra ny komitiny tafo X Marseille Raveljona Katsiflo Randrianandrasana Janot Mpitandrina. Dia toy izay ary manasantsika zany ireo izay manana talenta amin'izany aneo ny talentantsika amin'ny fifaninanana amin'ny hira faneva amin'ny 28 Jona. Vaovao 13 Emada filazana manjovo. Androany no tanterahantsika ny famangina ny fianakaviana Rabeary Solo Ely sy manakasina Asine ary ny zanany izay namoy ny rainy Topokla Rabeary Solo Martin. Ny fandevenana dia efa notanterahana tany an-tanindrazana ny 15 ny volana Desambra 2024. Ny pôle médical amin'ny normalement zany tsika isaky ny asabotsy voalohan'ny volana, fa noho ny fidin'ny fiangonana ny 1er sy ny 2 dia ho tanterahana amin'ny asabotsy zao ny consultation sy ny assistante, ny assistance ny consultation rendez-vous ny assistante sociale ireo izay mila izany. Afaka misoratra anarana nareo manantona sahazy ny équipe médicale na ny birao. Dia amin'ny asabotsy zany ny consultation médicale azadiny toko. Dia mitoy hatrany ny karaté isaky ny asabotsy ariva amin'ny 10 ora miaraka amin'ny tonton Augustin, ary ny banque alimentaire kosa dia mitoy hatrany koa afaka manantsona ireo izay mila izany amin'ireo responsable na ny dekona izay etsy aoriana.
afaka koa reo zay maniry anoana izany ametraka ny entana ao amin'ny salakate raha ohatra ka mitondra ianareo anoana izany dia misaotra betsaka tompoko. Ny rakitra androany dia misy ny carte bleue zay afaka ampiasaitsika dia andeha eny amin'ny coin eny erina eny zany misy terminal carte bleue afaka ampiasaitsika amin'izany. Izay indray ny vaovao eto amin'ny fitandremana ka aoka isika atsiaro sy tondra mavaka izany ho azy rery eny amin'ny voninahitra. Bonne année à tous. Miarabantsika rehetra amin'izao alahady izao. Miarabantsika rehetra ihany koa tratra ny taona vaovao ho taona zina tokoa ane ity taona ity. Toy izao indray ny vaovao-piangonan'ny KMAM. Amin'ny alahady 26 janvier izao dia hisy lamesa isika manomboka amin'ny 3 ora sasany ao amin'ny Immaculée Conception. Amin'ny asabotsy 8 février dia manasantsika rehetra ny tanora ny KMAM ao amin'ny fihetsika izay ataony lasopy tombotromby manomboka amin'ny 3 ora sasany. Izany dia atao eny amin'ny 67 chemin Saint-Mitre 13013 Marseille. Mbola mitohy hatrany ny fisoratana anarana ho amin'izay gabeany Roma. Ny fandoavana ny acompte 50 € dia efa misoratra hatramin'ny 15 février 2025 dia misaotra antsika rehetra. Ianareo ray aman-dreny ankanahy ry avy-mararao tompo lahy sy tompo vavy. Navariko isika fipisahan'ny ifatraran'ny fahatsarana ny andrefana irefarefan'ny masoandro ary ny atsinamina kosa ipisahan'ny fahazavana. Toy ny isataona dia tafavoreto indray isika midera sy mideran'ny tompo ary mitondram-bavaka ny tanorazana ary afaliana ao anay ao amin'ny consulat'ny Madagasikara izay soloko tena ny mpiara-miasa sy todrako amin'ny teny avy amin'ny tenako manokana miarabantsika tongeto. Mialohan'ny zava-drehetra nefa dia manao ny azafady satria ny azafady no sady fangatahanana iteny no fanomezana voninahitra nareo itenenana. Manao ny azatsiny koa satria tsy kinika fa votsavava ary mambakavaka fitenenana ary ny teny afatsiny mora lahatra. Manaraka izany dia atolotritsika ny tompo Andriamanitra ray ny dera sy ny lasa nefa toy ny mipasoka nefa malama ihany satria nataontsika mandritra ty fotoana ity dia izany fiderana sy fisaorana izany. Fa ny atolotratsika rehetra kosa dia ny arahaba ataoko bango tokana toa bango takatra bango takatra indray mipoka dia vita satria tsy afaka vavy toy ny ketsika na asika soiny toy ny voasary. Fa atao kosa nefa araba ombandrary satria tonotaona izao dia miarabantsika rehetra ihany koa tratry ny taona vaovao engany izany fa ho taona zina ho antsika rehetra ho mangidy lavitry ny ratsy ary ho mamy atonony soa ary indrindraindrindra ny fahasalamana no voalohan-karena dia ho salama tsy arofy. Manaraka izany dia mamela kely ianareo resaka fohy dia fohy momba ny fiara-miasantsika fiangonana, ny fiara-miasantsika malagasy aty am-pielezana amin'ny consulat. Isan'ny asa lehibe iray tanterahana eo anivon'ny consulat sy ho antsika ty am-pielezana ny tetikasa tady tantsoroka ho an'ny diaspora. Dia misy seho amin'ny endrika telo izy io amin'ny tytaona ity ny voalohany dia ny filatsarana sitrapo ho an'ny tanora efa nanomboka izy io tamin'ny eritaona dia amin'ny tytaona telo izany misy tanora folo vaovao fantenana afaka hiasa ny sitrapo any Madagasikara dia taona daholo ny fivanianany ihany. Dia ny endrika faharoa izay vaovao dia ny fisina tetikasa telopolo izay hovakin'ny tetikasa vola dia afaka mandray anjara koa tsika afaka mamola vola fa saingy kosa mila manana mpiara-monina antoka ny Madagasikara afaka nateraka amin'ilay tetikasa ary ny farany
dia ny firotsahana tsitrakoa ho amin'izao manam-pahaizana amin'ny sehatra manokana misy roapolo izy ireo ny fahatenana dia toana koa ny fivananianana. Izay angamba ny asa tena lehibe iarahana amin'ny consulat dia manatitra trano koa ny fahavononay iary asa amintsika fiangonana, iary asa amintsika kristianina, iary asa amintsika malagasy ny tepelezina amin'ny lafiny rehetra. Dia mbola manatitra ihany koa ny firarian-tsoa fa dia makasitraka tompolahy makatelina tompovavy. Izao dia somary fitatazana-drakitra isika ka mangataka ny solotena isam-piangonana mba hanatanteraka izany. Ny raha ataontsika mandritra ny drakitra, tiako ny miaraka aminao Jesoa amin'ny FFPM page 753.
alohan'ny andraisantsika mitsotra dia magataka ny solotenan'ny FPMA isika no teny fisaorana afaka mipetraka isika to. Tompoko lahy sy tompoko vavy ny mpianakavy ny finoana mijoro eto ny tenanay ny solotena ny fiangonana telo fiangonana katolika, fiangonana luteranina ary ny FPMA eto Marseille sy ny manodidina. Ny voalohanteny dia misaotra ny Nahary sika fa mbola afaka niombavaka anio miala misaotra ary natratra ny taona vaovao izao ary indrindra koa ao anatin'ny herinandro ny firaisampinoana. Koa faly miarahaba ny tsirairay hoeniky ny fahasoavana ane isika mianakavy ho taona zina ary marary ny sosiny tsara indrindra ho antsika mianakavy. Mirary indrindra koa hitoy hatrany ny fifankatsiavantsika, ny fiarah-miasa, ny fiarah-mientana antsika rehetra fa matoy isika napetraky ny tompo eto amin'ity vohitry Marseille sy ny manodidina ity dia tsy kisendrasendra ihany zany fa natambana isika ary ho fahavolombelona eto amin'ity vohitra ity. Isika izao koa no ampitambatra ampiombona ny malagasy rehetra eto manodidina. Koa misaotra antsika rehetra satria masotsika tonga eto dia tsapantsika fa zava-dehibe amintsika ny fiarahana toy izao ary tsy manadiny hatrany ihany koa ny mitondra-bavaka ilay nosy ny aviantsika sy ny malagasy rehetra. Misaotra ireo ray aman-dreny mopera Charles Rapotranaivo, ny pastora mampionona Lutera Patrick ary pasteur Jean-Laurent Andrenandrasana nanomana sy nitarika ny fotoana anio. Misaotra ihany koa ny solotena ny masovom-pirenena malagasy izay tsy mitsahatra sy manohana trano nietsiky ny fiangonana rahavavy rehetra eto Marseille sy ny manodidina. Farany dia misaotra ny fiangonana rahavavy katolika isika anio manasa antsika ny fampizaran'ny maly ao amin'ny efitra ao ambany ao aoriana izao fotoana izao. Izany fotoana izany koa dia natao ny fifanakalozatsika. Dia misaotra misy mankasitraka anareo rehetra. Eny ary androany tsika dia niainan'ilay atao hoe trano tsy misy avaritra izay tsy mahalena ialofa. Raha ny tokony izy dia ny fiangonana katolika ny mandray nampiatrano fa noho izahay tsy manana grande salle andraisana antsika misy fanamboarana sy ny sisa ihany koa dia isaorana manokana zany ny fiangonana FPMA nandray nampiatrano tamin'ity fankalazana androany ity. Makasitraka anareo. Raha tsy diso dia androany ihany koa tsika vao mahita ny pasteur Lutera Patrick, sa fahitanareo izy? Vao tonga izy raha tsy diso vao tonga eto Marseille ihany koa izy ny fiangonana Luteriana ka dia faly izay mandray anao pasteur tonga soa ka dia makasitraka tamin'ny toriteny sy ny fampizarana ny ten'Andriamanitra teo makasitraka. Raisitsika mitehaka angamba pasteur satria ny anarana pasteur mampiona Lutera Patrick, azo antsoina hoe pasteur Patrick izy na pasteur Lutera mety daholo. Zay eny ary. Zao tsika dia andray nitsodrano amin'ity taona vaovao 2020 sy 2020 ary ka dia hiaraka hitsangana ka nitsodrano menanareo dia nitsodrano fahafanome eto ao amin'ny bokin'ny fanisana. Nandidy an'i Moïse ny Andriamanitra mba hoe rehefa mitsodrano miarona mpisorona dia ity tsodrano ity no omeo ny vahoaka. Dia izay koa no menantsika ary ka dia hiaraka ny menan'izay tsodrano izay izay telo amin'ny rahalahy dia ny valy tena ataonareo dia hoe amen. Hitay anareo sy hiaro anareo aneny Tompo. Amen. Ampamirapiratra ny tavany aminareo sy amindra fo aminareo ane izy. Amen. Anandratra ny tavany aminareo sy anome fiadanana anareo aneny Tompo. Amen. Ka dia hirotsaka amintsika tsiray avy ny tsodran'Andriamanitra mandritra ity taona vaovao 2020 sy 2020 ameno ny fiainantsika
dia izy Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina ka dia mirary soa amin'ity taona vaovao ty ary mba nisosony tsara no ameny fiainantsika tsirairay avy makasitraka. Mipetraka kely aloha tsika satria araka ny voalaza teo misy famangina manjoa izay iarahantsika dia ataontsika zao zany.
ka dia raisy tompoko fa avy amin'ny fonay tokoa izao ary fanatanterahana ihany koa ny teny soratra masina izay voalaza ao amin'ny baiboly manao hoe miaraha faly amin'izay faly nefa kosa miaraha ory amin'izay ory ka dia atao tsara laza tompoko ny fianakaviana izao famadihana ataona izao ka dia an'andriamanitra iray amin'ny voninahitra soratra
efa eo ilan'ny ray izy ao fanjakan'andriamanitra ray manatiny fiadanana sy fifarina maharitra mandrak'izay zany koa no mba hintsika sy mifanantenantsika ary inontsika mba andraisantsika ilay sady voninahitra fiainana rahatrizay dia makasitraka tompoko makatenina voninahitra man'andriamanitra lery any. Amen. aza misosika ny tonto zao tsika tena dia namandray tanana tsika eny toerana kosa dia miara-tsarana fa miavatsika katolika zany manasa ao ambany ato amin'ny akavieto dia misy tohatra ao dia